Madagascar, anao tsy ratsy fa naratsiny, tsy nagnano ratsy fa natao ratsy. Za anginy karaha tsy rariny, ivolagna karaha tsy masaky. Mety matatro sao matingadra na fanahy levativitry basy. Ty volagna hoe oka malô. Tsy oka ho volo fa amompona angovo fa sahegna hitologno ho an-tandrazagna. Oka ray minitra fahanginina hommage ho an'ny tanora lasa razagna. Mamiko anao gasikara, fa mafaika anao amizao fotoagna. Inoko fahelan-taraigna anao fa tsy nahoagna. Aujourd'hui, dites à l'échelle internationale qu'une population avec des pancartes se fait tirer par des balles. Tiako anao gasikara, fa tsy tiako raha mahazo anao. Tiako anao gasikara izy le vahoaka miaro anao. Na dia efa maro zanatany lefa tandrazana efa tsara hita, na dia efa malaza ratsy Madagasikara agnampita. Mafy ny mahazo atsika, fa tsy lefaka malagasy miady ho an-tandrazana. Marary tsy mitaregny very tany kaody ozy ny teny hentim-paharazana. Ary sagnatria omengitra za ivolagna hoe za gasy, fa mihoatra ny mengitra ny anginy mahita pre-tandrazana maty. Tsy hoe titako loatra na tagnano revongadra, fomba malahelo mandiniky ny hoavy ny taranika avy afara. Ke tokony tsara ho an'ny gasy Madagasikara, satria gasy tsara, gasy karaha anao, karaha za, karaha zare. Loko mena ny saigny firenena ho an'ny firaisan-kina atao publicité, fa miloko mena Madagasikara noho ny liny gasy voatifitra amin'arabe. Madagasikara, anao tsy ratsy fa naratsiny, tsy nagnano ratsy fa natao ratsy.